Ankasitrahana hatrany isika mbola manjohy ny fahitalavitra IBC amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao mamerina ny arahabao antsika no manasantsika anaraka nyizany hatramin'ny farany. Eo amin'ny lafiny sosialy avy hatrany no anomboantsika fotoana ny trantsehitra amin'ny famahana ny olana eo amin'ny sehitry ny fahasalamana izay nampimenimenina tatoato ny lehiben'ny governemanta. Ny aiky ny governemanta fa misy ireo olana eo amin'ny sehitry ny fahasalamana na eo amin'ny kalitao izany na amin'ny fandraisana olona na ihany koa ny kolikoly. Omaly nanatanteraka fivoriana niaraka tamin'ireo mpiasan'ny ministeran'ny fahasalamana ny prime ministra mitady vaholana ho fanatsarana ny sehitry ny fahasalamana izay. Francois Arakotomanga sy mampionina Andrianjalala. Efa tsy takona fenina intsony ary efa miverimberina matetika ny fihetsika ny mpiasan'ny fahasalamana. Ny fomba fanao sy ny kolikoly misy an'ireny hôpitalim-panjakana ireny na ny toeram-pitsaboana miankina amin'ny fanjakana. Navoaka ny prime ministra Omaly ny lamba maloto n'ireo anivy ny mpiasan'ny fahasalamana ireo. Fampiresana teto dia manova ny sehitry ny fahasalamam-bahoaka antsika amin'izao fotoana izao mba hifandray bebe kokoa amin'ny filan'ny vahoaka malagasy. Zavatra misy ny hôpitaly manokana raha resantsika dia tsy mifanentina intsony amin'ny fanamby misy amin'izao fotoana izao ary mizavatra andrasan'ny malagasy. Be dia be loatra ny malagasy izay tsy mandeha amin'ny hôpitaly intsony satria avinavina sy ny solotra sy ny kalitao tena ambany dia ambany no hitany any amin'ny hôpitaly anjakana amin'izao fotoana izao. Anika tsy mandeha any intsony zany zao. Omaly araka izany. Niara-nidinika tamin'ny ministeran'ny fahasalamana ny prime ministra amin'ny hitadiavana vaholana amin'izany. Mifandray amin'ny fanamboana foto-drafitra sy izany ary mifandray ihany koa amin'ny fitantanam-bola. Drafitra atao dia tsy maintsy manana foto-drafitrasa maro antsika na tian'ny renivohitry ny faritany na tian'ny renivohitry ny faritra. Anatin'izany koa mila spécialisation betsabetsika ohatra zao ny amin'ny kardiologia ny eto Antananarivo ny néphrologie mba izy tokoa ny tekstika ametraka ny centre na l'unité de transplantation rénale eto amintsika. Ankoatran'izay ny faritra telo misy faritany telo misy amin'izao fotoana izao ny any Antsiranana, ny any Finarantsoa, ny any Toliara dia tokony anana unité de hémodialyse ihany koa. Ny ankoatran'izay ny jerena teto ny makasika ny tetibola. Tsapa fa be dia be ny tetibola izay nomena ny misteran'ny fahasalamana tamin'ny mpandasa kanefa tsy nampiasaina. Anika lasa contrainte zany ary tena problème mihitsy zany ho amin'ny fitantana amin'ny kapobeny satria dia vola tokony ampiasaina tamin'ny zavatra hafa, tsy nampiasaina tamin'ny zavatra hafa kanefa tsy nampiasaina koa tatỳ amin'ny misteran'ny fahasalamana. Misy mona tena ny tenako fa ny fivorianandroany dia nafahan'ny tompona andraikitra rehetrarehetra eto anivon'ny ministera anova ny approche sy ny fomba fitasa mba ho tena ho tsaratsara kokoa isy fitezina bebe koa zany. Ny ady atao amin'ny tsokotra dia ady izay ombona firenena ny zany rehetrarehetra zany ary mihitsy mona tena fa ny tenako fa tsy ohatran'ny fomba fijerin'ny olona azo tsona ny hôpitalim-panjakana fa tena hôpitaly izay tena manakaiky ny vahoaka ary tena hitondra fahasoavana ho an'ny vahoaka malagasy. Nambaran'ny prime ministra fa mafy ny tetibola natokana ho an'ny fahasalamana fa tsy voahaja ny fampiasana izany ka ilana ny fanatsaram-pitantanana. Tamin'ny herintaona izao tsy tontosa ny fananganana hôpitaly manaraka ny fenitry ny anivy ny faritra ka voatery ny andry ny tetibola manaraka indray ny famitana izany. Isan'ny lalam-pamehana ho an'ny fitondrana ny mikasika ny sosialim-bahoaka kanefa tsy dia hita taratra loatra any amin'ny tetibolam-panjakana izany. Tafiditra ao anatin'izay izao ny tetibola ny ministeran'ny fahasalamana izay tsy misy afa tsy mandidy ny enina isanjato ny tetibola nomanin'ny fanjakana. Misy anefa ny fenitra tokony arahana araka ny fanarana Abuja izay nataony Madagasikara. Fifanarana izay manondro fa tokony ho any amin'ny 500 isanjato ny tetibolam-panjakana ny vola ho an'ny fahasalamana izay tsy mbola voahaja lohatra eto. Vaovao ny fahasalamana izay hatrany momba indrindra ny aretina coronavirus tsy mahazo miditra eto Madagasikara ny mpivahiny rehetra avy any Italia, Iran sy Korea Atsimo araka ny fanambarana navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka
io maraina io. Efa misy teratany malagasy iray any ampitan-dranomasina ahiahiana mitondra ny tsy mikaretina hatreto tsy mitsaha mitombo ny fianaky ny aretina coronavirus manerana izao tontolo izao ankehitriny ary firenena telo no efa hitana azy aty Afrika vaovao nangonin'ny Jasel Anjarafeno sy Rovara Andriamiangosan. Misy teratany malagasy iray avy any Chine ahiahiana mitondra ny tsy mikaretina coronavirus raha ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny malagasy. Efa isan'ireo atokamonina na mizo en quarantaine any Inde izy io amin'izao fotoana. Efatra ambin'ny folo andro izay fe-potoana izay ka rehefa voamarina tsara fa tsy mitondra ny tsy mikaretina aorian'izay vao averina mody an-tanindrazana. Tena manantanina ny firenena afrikana io aretimandozy io ka misy ny fepetra vaovao no raisiny ministera ny fahasalamam-bahoaka malagasy araka ny fampitam-baovao vao rahy io maraina io. Mpivahiny avy amin'ny firenena telo dia i Italia sy Iran ary Korea Atsimo no namoahana didy tsy fahazoana miditra eto Madagasikara ato anatin'ny efatra ambin'ny folo andro. Arakaraka ny fivoaran'ny toetra raha kosa no mety itohizany fe-potoana io na tsia. Voakatsika izany avokoa na ireo mpizahatany na ireo monina eto Madagasikara fa any an-toerana amin'izao fotoana. Miemotra avokoa arak'izany ny fikasan'izy ireo ody an-tanindrazana. Iaran'izay fepetra izay nizotra nabakabaka na ny an-dranomasina. Anasazy entitra ny fitondram-panjakana raha misy sambo avy any Italia na Iran na Korea Atsimo miditra ny faritra ny masin'i Madagasikara. Efa nanamafy izany rahateo ny ministry ny fitaterana sy ny fizahan-tany ary ny famantarana ny toetry ny andro Joel Randriamandranto Omaly. Dia ny voalohany aloha dia alohan'ny lelany any ny autorisation ny ataovy avy eto Madagasikara dia anontaniana izy aloha hoe inona avy ny pôro folo farany nandalovany io sambo io. Zay aloha fanontaniana voalohany a ho apetraka aminy. Dia arakaraka ny valim-panontaniana izay a no mametsika autorisation iangiana objet pôro ialany a makatỳ Madagasikara. Eo zany dia efa mety efa tonga dia efa filtre hoe aha dia pôro nisy nandananareo a tsy mety aminay a dia efa mijanonareo a fa tsy hafa ka makatỳ. Tsara ho fantatra fa ny tombo iray indray ny firenena afrikana nahitana ny trangana aretina coronavirus amin'izao fotoana. Voamarina fa misy olona efa mitondra io tsy mikaretina io ao Nigeria raha ny fanadidiana nataony tompona andraikitra avy any an-toerana Omaly. Nigeria sy Egypta ary Algeria arak'izany no firenena afrikana efa ahitana ny aretina coronavirus. Efa mahery ny 50 isa ireo firenena tonga ny aretina io ankoatrin'ny Chine amin'izao fotoana. Manodidina ny 4,000 ireo olona efa mitondra ny tsy mikaretina ary manodidina ny 80 isa no efa namoingainy ankoatrin'ny avy ao Chine continental. Raha ny vokatra farany ho an'izay avy any Chine izay dia tafakatra 8,700 isa ireo namoingainy raha manodidina ny 8,000 kosa ireo efa mitondra ny tsy mikaretina androany. Atreto aloha tsy mbola misy ny fanambarana ofisialy milaza fa tena nahasitrana tokoa ilay vokam-pikaroana nambara fa azo iadiana amin'ny tsy mikaretina coronavirus. Eo am-piandrasana ny valim-pikaroana ataon'ireo manam-pahaizana hatrany izao tontolo izao manoloana ity aretina ity ankehitriny. Ivadika eo amin'ny lafin'ny politika kosa isika, tsy mazava ny fanapahana navoaka ny HCC tamin'ny 5 febroary mikasika ny fandefasan'ilay didy hitsy volana eny anivon'ny parlementa ho ny filohan'ny sena ka mitarika amin'ny fanontaniana maro. Etsy ankilany misy sivy ireo didy hitsy volana ho ankatoavin'ireo fahefana mpanao lalàna araka ny tapaky ny governementa. Tsy mbola tonga eny anivon'ny antenimiera kosa izany amin'izao fotoana izao. Francois Rakotomanga sy Rovara Andriamiangosan. Tsy mitovy ny fomba famakian'ny governementa ny sy ny andrim-panjakana ny fanapahana navoaka ny fitsarana avo momba ny lelam-panorenana. Mikasika ny fotoana, tokony ankatoavina indray ny didy hitsy volana no raisiny filohan'ny repoblika. Manoloana izany, mety angatam-panazavana mikasika izany indray ny filohan'ny antemeran-dolona. Jere azy fa makina azy mantsy manahirana rehefa somary mivahabe zany ilay filazana ny desizion. Satria raha antsika manana tamin'ny desizion tamin'ny 5 février iny a dia hoe atao a amin'ny session manaraka.
raha ho anay aty anatiny zany zao de hoe amin'ny session au mois de mai le izy satria mifamaky azy zany a mifamaky azy ao fa mety izay ny diso hevitra mifamaky azy de hoe na ny ACC zany nanao hoe didininareo anao zay faranzaingana anao session anao session dans le plus bref délai anao session extraordinaire fa hoe rehefa session manaraka zany de ny andraisana an'izay a session ordinaire any au mois de mai eo zany no tsy maintsy misy fifanazavan-kevitra satria de décret ny raisin'ny gouvernement tokony fanitsy zany amin'ny décision zay raisin'ny ACC zay zany nyfanontanina mipetraka hoe zay ve zany ny tian'ny ACC sa zay ny eritreritran'ny gouvernement tsy hoe ny tiana na tsy tiana zany e fa zay ve a ny famaky an'ilay didy navoaka ny ACC de lasa tsy mitovy zany famakina sa zay zao taty mamaky an'ilay izy de hoe amin'ny session ordinaire zany lay izy mandeha satria hoe lazainareo a andefan'io a amin'ny session manaraka ety ankilany nampametram-panontaniana ny solombavam-bahoaka ihany koa ny fisaviana ny governemanta ny daty anatanterana izany izay mifanindry amin'ny fankalazana ny andro ny valomarsa izay mety anakana ny fanatrehan'ny depute sasany ity fitaom-pivoriana ity ka tsy voatery kosa fa nylazahy koa mametram-panontaniana hoe naninona tsy mba natao aoriana ny valomarsa zay zany fanontaniana napetrako ary naninona talohany 4 mars satria tsika zao a de hiditra amin'ny fankalazana ny andro ny vehivavy tsy azo hamaivanina zany satria lalàna zany a hametrahana ny zon'ny vehivavy mbany ala Madagasikara ka aminay zany igny moa no antso a eo amin'ny gouvernementa moa hitatsika fa ry zareo a miseho teknisiana daholo amry zareo angamba ny mety aminy igny a fa mety tsy ho mety amin'ny sasany arak'izay tenitenin'ny ACC zay tsy voatery tsy voatery zany ka igny moa narosona zavatra fa tsy azo ho laviny igny a fa ho an'izay depute afaka hanatrika de manatrina manatika manatrika hijery an'izay volaolan-dalàna zay miisa sivy araka izany didy hijivolana andalo eny amin'ny antemira rotonto araka ny ladinika izay efa navoaka ny governemanta nandritra ny filan-kevitry ny ministra mikasika ny fanitsiana ny lalàna fehizoro mifandray amin'ny fiodiana sy ny fitsapa-kevi-bahoaka ny fanitsiana ny lalàna fehizoro mametra ny fitsipika mifandray amin'ny fiasan'ny antemiran'ny olona sy ny fomba fividianana sy ny fanendrena ny olona didy hitsivolana mifandray amin'ny ordre national malagasy ny fanafoana nanateraka ny lalàna mikasika ny politika pirenena ny sinema sy ny sarimihetsika ny fanitsinana andinin-dalàna mifeny harena an-kibon-tany ny fanafoanana ny hafananganana ny fonds d'entretien routier ka ananganana indray ny autorité routière ary farany didy hitsivolana mifandray amin'ny famerenana ny arena azo tamin'ny jarajariny ireo amin'ny ankabe no andalony amin'ireo antenimera rotonta ratoka ny didy hitsivolana no raisina mikasika ny lalàna mifeny tetibolam-panjakanana sy mpanitsiana sy ireo mifandray amin'ny fifanarahana findramam-bola ho an'ny famatsiana tetikasa dia tsy ho isan'ireo ankatoavina intsony raha ny navoaka ny HCC hatrany fitantanan-draharaham-panjakana sy toe-karena misy mikasika anao mikasa anao ampimamba ny sehatry ny fandraharana eo amin'ny fitaterana anabakabaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao isan'ireo seham-piariana lehibe vitsy ahitana malagasy mahasahamandrara ny fitaterana anabakabaka eto Madagasikara ankoatra ny compagnie nationaly Air Madagasikara vao tamin'ny faran'ny volana janoary 2020 farany teo no nisy compagnie tany vahiny ihany koa nanatevin-daharana izany raha ny lojika zany dia fifaninanana eo amin'ny resaka kalitao sy karazana tolotra samihafa no andrasana amin'izao fotoana izao amin'n'ity sehatra ity tsy arak'izay anefa ny zava-misy miainga anyhoany amin'izao fotoana raha ntsika ny fanadidiana nanaitra ny naheno tany amboalohany fa hanititra ny sidina ataony manerina ny Madagasikara ny kompanie tsy miankina iray vavao izay niditra farany indrindra tamin'ny disehatra ity ny volana janoary teo ny fihetsika ireo ny laza hatramin'izay fa mpiaro ny Air Madagasikara kosa nefa no nahavariana tamin'ireo kompanie ampitaterina tsy miankina hafa nijoro taona vitsivitsy lasa izay dia maro ireo ny tabataba tety sy teroa fa hoe amony ny Air Madagasikara izany ity kompanie tsy miankina vavao vao nijoro no efa nilaza fa hiasa manerana ny Madagasikara izany hoe androbaka ny apahany betsaka amin'ny tsenany Air Mad
fa tsy nisy nanao hevitra. Aiza avokoa ireo nilaza fa sendikalista sy mpiaro ny orinasa malagasy nanao valandresaka tamin'ny mpanao gazety Tetsy Steroa ireny amin'izao fotoana izao. Ho an'ny mpanara-bavao aloha dia profy izany fa mbola malalaka sy azo andraharahana tsara ny fitaterana nabakabaka eto Madagasikara ary fantatra fa fanenjehana ara-politika fotsiny no nanaovana ireo kampany tsy miankina izay nijoro tany amin'ny fotoana lasa. Ho an'ny mpanjifa ankilan'izay, mitombo izany ny kampany tsy miankina eo amin'ny tisehatra ity ka isy ny fanatsarana ny kalitaon'ny tolotra ho azy ireo noho ny fifaninanana masina ateraka ny fitombon'ny mpiantsehatra amin'izany. Ankilan'izay, vaindohan-draharaha ary naverimberi ny filoha malagasy hatrany, ny fampiroboroboana ny fampananana asa, ny fanohanana ny mpandraharaha malagasy, ny fanohanana ny indostria sy ny orinasa malagasy samihafa, ny fananganana orinasa vaovao, tahaka izao ny fampahafantarana ny velorano fahafito nataony momba ny tontolon'ny mpandraharaha malagasy nandritra ny propagandy. Ampiana ny fandraharahan'ny malagasy, ampiroboroboina ny fandraharahan'ny malagasy, asandrahaka ny tolotra eo amin'ny fizahantany, omendanja ny vita malagasy. Il faut mettre fin aussi à la concurrence déloyale. Je vous garantis que si je suis président, tout le monde peut faire, en fait, ouvrir des sociétés œuvrant dans la publicité. Donc je ne vais pas monopoliser l'économie à Madagascar. Il faut investir ici à Madagascar, créer de l'emploi à Madagascar. Si vous aimez Madagascar, investissez à Madagascar, créez de l'emploi à Madagascar. Et que tout le monde doit se sentir en sécurité et investir à Madagascar. Ny orinasa malagasy tsy akanavaka no resahana. Raha ireo avelorano ny filoham-pirenena ireo izany, dia fotoana tokony amporisihana ny fitondram-panjakana ireo kampany tsy miankina. Ny orinasa malagasy tsy akanavaka no resahana. Raha ireo avelorano ny filoham-pirenena ireo izany, dia fotoana tokony amporisihana ny fitondram-panjakana ireo kampany tsy miankina mba hivelatra kokoa sy hanitatra ary hanatsara ny tolotra avy amin'izy ireo ny vanim-potoana tahaka izao. Ny andrasana amin'ireo tompon'andraikitra samihafa izay misolo tena ny fitondram-panjakana dia ny ametrahana ireo orinasa ara-dalàna rehetra amin'ny toerana mitovy, ny famporisihana ny fifaninanana masina ary ny fiarovana ny orinasa malagasy indrindra indrindra. Rehefa nefa ankehitriny fa noho ny tombontsoa samihafa tsy misy mikasa andevina ny velorano nataon'ny filoham-pirenena noho ny fikasana anapotika ny iray amin'ireo kampany tsy miankina ireo ary ny fikasana anome tombon-dahany manokana ireo mpandraharaha voalaza fa akaiky ny filoham-pirenena. Tantara mitohy. Eo amin'ny lafiny sosialy, tranga efa misy eto Madagasikara ny kolikoly ara-nofo hita eo amin'ny sehatry ny fampianarana, ny sehatry ny asa izany raha nitatitry ny Transparency International fandikan-dalàna ary andraisan'ny Bianco andraikitra ihany koa anefa nitranga tahaka izany. Fanadidiana. Kolikoly ara-nofo na corruption sexuelle. Vaovao amin'ny maro izany teny izany kanefa iainany olom-pirenena sasany ny anivon'ny fiarahamonina. Zony olom-pirenena nefa no voahitsakitsaka ao anatin'izany. Ty corruption sexuelle ty izany na kolikoly ara-nofo dia rehefa misy soan'ny olona anankiray tokony azo tokony sitraka an'izay zo an'izay izy nefa tambazana izany amin'ny hoe iray ara-nofo io dia izay no atao hoe misy ilay kolikoly ara-nofo, izany hoe ny tambon'ilay zavatra angatahany soan'ilay olona lasa kolikoly ara-nofo. Marina hoe fanaheno nahita ary misy ihany koa ny miaina izany mivantana araka ny fijoroana vavolombelona voarain'ny Transparency International. Eo amin'ny fianarana sy eo amin'ny asa no tena mitrangy izany. Raha ny atatitra hatrany eo anelanelany iraika amby roapolo hatramin'ny dimy amby roapolo taona no tena iaran'izany. Tambin'ny ara-nofo no tena takiana hosolon'ireo zon'ny mpianatra na zon'ny mpiasa iray raha ny fanokevitry ny olom-pirenena. Kolikoly ara-nofo tao anaty filma zao vana eto fa virel ohatrany mbola tsy dia nahena, mbola tsy nahena. Corruption ohatrany hoe manao kolikoly azahoana zavatra amin'ny alalan'ny firaisana ara-nofo, tsy zay ilay izy. Raha hoe nitenenin'ny olona angamba mety efa nahena fa raha atao am-pianarana mbola tsisy aloha.
Misy mpianatra vehivavy dia te azo noty ambonimbony dia miaraka amin'ilay mpampianatra. Efa naheno ohatra izany ihany hoe misipa amin'ilay prof ilay vehivavy dia amin'izay mahazo noty tsara ohatra izany. Fandikan-dalàna ny tsangana kolikoly Aranofo mandray antana izany eo anivon'ny Bianco ary mandefa ny raharaha eny anivon'ny fitsarana. Maro anefa no tsy mahafantatra izany kanefa azo atao tsara ny mitory sy mametraka fitahainana manoloana izany. Tany hoe betsaka ny olona indrindra ny ankizy zany rehefa eny amin'ny anjerimanontolo miresatresaka hoe misy zavatra ohatra izao na azo anay, ny samy mpianatra izany dia henonay izany ilay izy dia vonona izahay izany ankehitriny hiditra hiantsehatra ao anatin'izay mba briser le silence ho izy ny fitentsika anazy izany satria tsy bepiresaka ilay izy moa tsy hitan'ireo izay victime ihany koa izay hitarainana ao anatin'ilay izy. Tsy hitranga vaovaovao izany kolikoly Aranofo izany. Efa nisy rahateo ny atrika asa no totosaina niaraka tamin'ny PNUD. Nentina hananganana hijafy fanatanterahana ento mahafantatra ny tena zava-misy eto Madagasikara ary miaro ihany koa ny tontolon'ny asa. Amin'izao dia manatanteraka fidirana hifotony eny amin'ny Université de Transparency International. Mampafantatra ity tranga ity ary miantso ireo efa nialan'izany ametraka fitarainana. Hiditra amin'ny fitokonana fanairana mandritra ny 2:70 ora ireo mpanabe mpiasa mpandraharaha eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika sy ara-kasa manerana ny Madagasikara manomboka ny talata izao. Tsy nahafa-po ny valiteny nomen'ny ministry ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika sy ara-kasa manoloana ny fitakiana izay nataon'ny PASEM na ny plateforme des associations et syndicats de l'éducation à Madagascar. Mahakasika ny andamin'izy ireo. Ny ministra moa izay nilaza mazava tsara fefa andalana ny fitadavana izay vahaolana izay. Arahantsika ny fanadihadiana. Tarana teo amin'ny fanjakana sy ny mpanabe efatra amin'ny taona 2020 izao takian'ny PASEM izao. Nisongadina tao anatin'izany ny fifanarahana izay momba ny fanomezana ny fandrisika mitentina ray etsiariary ho an'ny mpanabe rehetra manerana ny nosy. Teo ihany koa ny mahakasika ny fandraisana ny mpampianatra FRAM sy ny vakatera. Nilaza efa nitady vahaolana ny momba ny fanomezana ny amin'izay vola izay ny ministera amin'izao fotoana izao. Tiana ny manamarika amintsika fa tsy vao izao ny ministera no nikaroka ny fomba rehetra ampiarana io fifanarahana io mba ho tombontsoan'ny betsiny maro. Nisy ny fanitsiana tsy maintsy nentina teo amin'ireo didim-panjakana efa nivoaka teo aloha mba hisiny fitoviana lenta eo amin'ny mpiasa rehetra. Ankehitriny dia eo ampamaranana ny dingana rehetra tsy maintsy araina ny ministera sy ny governemanta. Ny ministera izay manamafy fa tsy mitsahatra ny mikaroka vahaolana anafainganana ny fanatanterahana io fifanarahana io. Tsy mahavaly ny fitakin'ny sendika izany hoy izy ireo. Ny fanajana ny fifanarahana ihany no tadiavina ao anatin'ity raharaha ity. Izany hoe izy ireo izay nilaza fa hiditra amin'ny fitokonana fanairana ny talata izao. Fa anao fitokonana fanairana izany hoe tsy ampianatra na tsy asa ny mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy ara-kasa mandritra ny 3 andro. 2:70 ora manomboka ny atalata ho avy izao. Izany a dia atao eo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho an'ny Antananarivo ary eny amin'ny fohibe-patry ny fanabeazam-pirenena na ny DRNTP any amin'ny faritra na any amin'ny Sisco na amin'ireo toerana izay ny fanarahan'ny mpampianatra isam-paritra sisaky ny Sisco anaovana ny fitokonana. Taorin'ny 2:70 ora izay tapitra omaly araka izany dia hiverina indray izany manomboka amin'ny herinandro avy izao saingy hiakatra amin'ny ambonin'ny maripana hoy ireo sendika. Miankina amin'ny fanapaha-kevitra raisin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika sy ara-kasa amin'ny herinandro izao araka izany ny fitohizan'ny fitokonana na tsia.
Ivadika eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika mitohy hatrany ny fifanafihana eo amin'ny tafika ny fitondram-panjakana sirianina sy ireo miaramila turka ao amin'ny faritry Idlib Syria. Miaramila turka 20 raha kely indrindra no maty omaly noho ny daroka bomba nataondry zareo sirianina. Maro no naratra ankoatra ireo izay efa eny amin'ny toeram-pitsaboana amin'izao fotoana. Tsara ho fantatra fa efa nilaza ny filoha turka Recep Tayyip Erdogan hoe tsy lavolefina velively amin'ny fifandonana ao Idlib amin'izao fotoana ny alarobia lasa teo. Nampivory ireo manamboninahitra miandraikitra ny tafika notarihin'ny ministry ny fiarovam-pirenena izy omaly any taorin'ny hofanafiana io. Tsy mbola nampafantarina loha ny votoatin'izay atreto saivina fa efa saika tanàna tena hitrangan'ny fifandonana manodidina ny Idlib amin'izao fotoana. Mandositra ny daroka bomba ny sivily fikambanana miaro ny zon'olombelona iraisam-pirenena maro no efa miantso fitoniana eo amin'ny rotota saingy tsy mbola tanteraka izany hatramin'ny izao. Dia iny maresaka avy any Idlib iny ihany koa no manakatona ny fiarahana tamin'ny tsy atoandro ity isaorana ianao. Nanaraka izany hatramin'ny farany misaotranao ihany koa mbola manaraka hatrany ny toy ny fandarana eto amin'ny ABC fahita lavitra mandrapitafa tompoko.